Tomboandriamanitra fotoana anankiray sarobidy ahafahanay mianoka eo anaty anao iain'ny teninao ty ora sy fotoana ity. Tianao loatra mantsy zahay, te hitondra vahaolana ao anay ianao, te hanafaka anay ianao ary te hamonjy anay ianao, te hitondra toromarika ny amin'ny dingam-panafana ho anay ianao ka mitenena. Voninkain'izay Tompo. Amen. Riavana manana ao anaty loha hevitra ny hoe iorena ny fanafana ny tombo isika. Nanaraka izany nandritry ny volana Jona ary dia amarina izany androany. Ny ten'Andriamanitra ka nahafatra riavana ho antsika amin'ny teny ity dia amin'ny filazantsara araka ny marika toko fahasivy 5:20 ka hatramin'ny 6:20 vakina tamintsika teo. Raha manaraka tsara isika raim-pianakaviana mitototo mitady fonjy amin'ny janany, ampahoriny temonina amin'ny fanahy maloto ary zany mampenipenina azy hitady famonjena ho an'ity zanany ity. Mety na teo amin'ny mpianatra fa mpianatra tsy nahavoaka azy, ary tsy zany ihany fa mpanao talana miadevitra ary miteraka adevitra ngezabe zany. Izany no ifatanan'i Jesosy tetoka nampanontany azy hoe inona ny mampiadevitra anareo? Dia izany trangan-javatra zany riavana izao sy aloko mety manana olana, manana hady, manana zavatra manketra mamatotra ny fiainantsika tadiavanao vahaolana mampitototanao sofa tetenao androany ny amin'ny toromarika omeny tombo riavana fa ty hanome vahaolana ho anao Jesosy ary dingam-panafana no omenanao androany amin'ny faritoy ary ny saina. Afatra teny no omenanao androany ny amin'ny dingam-panafana riavako izay tsy inona fa ilay abidi ny fanafana Andriamanitra. Iny izy teo abidi ny fanafana Andriamanitra. Inona azy zany dingana telo zany? Voalohany tena marina ata zany teny hoe alao tsy finoana ao anatinao aloha. Iny izy teo alao lay tsy finoana ao anatinao aloha. Zany hitantsika amin'ny perikôpeto tena ady amin'ny tsy finoana no ataon'i Jesosy avana, izay tsy finoana antoko ny tsy fompiasana, tsy finoana tsy ahitanao vahaolana eo amin'ny fiainana, lay tsy finoana atao famaika mamatotra ny amin'izay keja mamatotra ny fiainantsika. Zany hitantsika eto tena olana mitakosina. Jereo tsara ny fitanisany azy. Lehilahy tovolahy marary ampahoriny diaboly tena mijaly fadiran'ovana ary tena azikasikasiny amin'ny tany marary no ny hery ny fanamalota ao anatiny. Ary tsy zany ihany fa raim-pianakaviana mitototo mitady vonjy saingy tsy nahita nentina teo anatrehan'ny mpianatra fa tsy mitam-baolana. Izany hitantsika eto olana ngezany. Ary ny olana fahatelo dia mpianatra tsy nahatafavoaka ilay demoni tamin'ity marary. Inona ataony zany rehetrarehetra tsy finoana. Mpanora-dalàna miadevitra fotsiny zany rehetrarehetra zany ny olana ny takosana.
inona ry afako mahasamihafa amin'ny olana miatrika amin'ny fiainako sy ny fiainana eo anatrian'izany olana marobe zany tia nafaka anao mitombo ry afaka tia mivarolana ho anao izy ary midingana voalohany alao tsy foloana ao anatinao ry afako zany tsy ahitantsika fahorana eo amin'ny fiainana rehefa tsy manana finoana ianao rehefa tsy tsapanao fa afaka anafaka anao Kristy zany finoana andrasan'ny tompo amintsika alao tsy finoana ny finoana ry afako ery mahagaga omena Andriamanitra anao io dia manamanala inona tsy hitany finoana ry afako rehefa miry isika dia hainao zavatra rehetra ary zany hitantsika tamin'ity teny ity ray mpianakaviana mianahana raha mba hainao ihany izy dia mamindrafo amin'izanako teny fisalasalana ihary tsy mbola matitra finoana ny dika zany nanomezany tompotsiny ankehitriny hoe tamin'reto rehetrarehetra teo anaty ry tanana Katsimino mandra-pahovina ny toerako aminareo ary mandra-pahovina no tsy everanareo ry avana malala kristianavana teny entitra marary le tombotombo eto fa mezantsiny noho ny tsy finoana ho anao tia hita vahaolana eo amin'ny fiainana ry afako alao aloha ny tsy finoana minova hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ary tsy zava-mahagaga zay tsy hain'Andriamanitra ka nitenenany tamin'ity ray mpianakaviana ity hoe mpampianatra marary ty zanako ty netiko teo amin'ny mpianatra ao fa tsy nafaka azy izy zany matezitra ny tompo namezantsiny reto mpianatra reto dia hoy izy hoe eto an'ity rehefa nentina teo amin'ny Jesoa inona no azony avy hatrany vahaolana tsy misy zava-mahagaga tsy hainy tompo ry avao nenina olana entinao eo anatriany rehefa mbiny sy matoky ianao dia hain'Andriamanitra tonana vahaolana mitrangan-javatra miseho fiainantsika ny fisalasalana sy zay rehetra ianao isosy anao zany manana finoana matoky ny fanekempononao ny ilain'Andriamanitra dia miasa izy iny izy teo ny fanekempononao ny tompo hoe hain'Andriamanitra nina hay mino ny zavatra rehetra ary teo ny nahatonga azy na nidinika sy leritreritra nandray fanapa-kevitra mazava mino aho ka vonjeo amin'ny tsy finoko izay fanapa-kevitra sy fanekemponono zay ilain'Andriamanitra ary hitantsika fanititra tseritra ny asa mahery ny tompo ry avana ny finoanao fosiny angeno angatahany tompo hoe dia miasa izy ary entitra amin'ny fanambarany tamin'ilay marary ahoana izy rehefa namaloto mevo amin'ny aza mitoerina amin'ny tsony niaraka tamin'izay niala na herin'ny demony teo anatiny sitrana ny marary ry avana tianao ve ny asan'ny tompo amin'ny fiainanao ry avana tianao ve nidirany tompo atsetra ka andray an-tanana ny olana sy ny fatorana anafaka anao amin'izay ketra mamatitra anao ataovy matitra ny fononao azy fanekempononao andrasany dia miasa ny tompo ary vonona ny anafaka anao izy alao anatinao ary nijivona faharoa ry avana nidinga mpanafana faharomeny tompo anao mpanjiny Jesosy Kristy iny izy teo mpanjiny Jesosy Kristy mazava ny antony izay ambaran'ny tompo amin'izany eto narary ny tenin'ny tompo mety marary ny fitoran'Andriamanitra atsika mety marary ny zavatra maro samihafa mety trangan-javatra eo amin'ny fiainanao ry avana mazava ny tenin'ny tompo zao manana hevitra iverako anareo hevitra tonga fiadanana fa tsy loza nambara taminao mbelobe ty avana fa nitondran'Andriamanitra atsika nandray mety marary nandray tsy mifanaraka amin'izay heritreritra ao fa nandray marary mety entrana ny amafo n'izay fitoran'Andriamanitra izy rehefa niantso mividy anao ry avana
ninjaranao mandaiky ny fitoran'Andriamanitra. Ny fanaparan'Andriamanitra matetika dia manao style antonima zay ambaranao foana hoe sady milaza iny izy miloza milaza vedanika. Ilazana aminao fa ndraidraiky entin'Andriamanitra amin'ny fotoana sarotra sy manahirana ianao. Fa reny rehetrarehetra zay miala fiain'Andriamanitra, anamboaran'Andriamanitra anao, atonga anao hiakina sy misikitra iantetra aminy, ary atsapanao ny falemenao sy tsy fatateranao. Entin'Andriamanitra ao anatin'ny sarotra ianao, atonga anao atoky fa tsisy vahaolana ho anao afa-tsy ao amin'izay any Andriamanitra. Todiavana mbanjiny Jesosy Kristy, ikeo ny fitodrany, ikeo ny lalana rehetra zay tantanany ny fiainanao miavana. Fa mihoatra lavitra amin'izay iverinao ny iverin'Andriamanitra hitondrana fiainantsika. Nefa tsy miatrika zava-tsarotra ianao indraindray mandeha bazarana, mandeha fotsiny ho azy ao fiainana. Rehefa mivavaka amin'ny sasany zay, atreanao sakafo zava-panome sy fivelominao ny tenanao isainy koa. Amen. Tsy zany ilay tompoko, ianao mibanjina aminy, miatoraka amin'ny tanteraka. Ao anatin'ny olana mahatonga anao tena hisikitra amin'Andriamanitra miavana, mahatonga an'Andriamanitra hiasa amin'ny fiainantsika. Mbanjiny Jesosy, Jesosy mbanjina fa tsy ndiolana na ny trangan-javatra miavana. Jesosy fa tsy ilay demonia no tokony mbanjinitsika. Hitanareo fa voatonga teo amin'ny Jesosy ilay demonia dia nampiasa nera sy ny fahaizany, ary nampitsotsotony sy nampetsehany ny aretin'ilay marary. Ary dia voalaza fa tena nina mihitsy ilay marary moa tahany fa maty. Fa tao anatin'izao nanehoan'i Jesosy ny hery, najanga sy nareny ny marary, ary dia nositrany navoaka ny demonia tao anatiny, sitana ny marary. Jesosy moriavatra, mbanjino fa tsy olonao. Dia indray ny olana ny mbanjintsika ifatoatsika miara-miletika amin'ny olanao ao ianao. Raha ny olana ny mbanjintsika fa tsy Jesosy mpanafaka sy ilay mpanasitraka. Itodiny tompo riavako ary mbanjino izy, mino fa asehony aminao ny herim-panafatra amin'izay sy anafananao amin'ny ketra sy mamatotra ny fiainanao rehetra. Izy no vahaolanao, mbanjino Jesosy Kristy, dia ho afaka ianao. Fahatelo, dingam-panafara. A, B, ina fahatelo, dinio ny fiainam-bavakao. Ina fahatelo, dinio ny fiainam-bavakao. Rehefa vita ny tantara, hitam-pamarana ny tantara tsika, nanantona ny tompo moramora ny mpianatra, nantany azy fa inona ny tena problema, fa inona tsy nahafahana ny tafafoaka ny demoniky. Dia ao nahoany tompo, iny karazany iny tsy afaka raha tsy amelana ina moa fivavahana sy ny fivadikana. Zay rehefa ko mahafinaritra ny mpamaky teny miomatra ny teny ao dia ny hoe amin'ny fivavahana fa nasinga efatra kely ao, dia iny ianao mijery any ambany riba. Ina le saotra eny ambany riba? Ampioe ao anao izy fifadikana, riavana, mivavaka sy ny fifadikana, fitaovana anankiray fahatelo dinga nandrasan'Andriamanitra ho entinao mamany olona mpiainanao ka nafana ianao. Dinio ny fiainam-bavaka ao riavana. Ny atao hoe fiainam-bavaka dia tena vavaka ifantohana tanteraka, tsy vavaka votsy tafanandro, tsy vavaka amin'izay mahaterina mamporotra ihany voalanitra ny tompo, fa fotoana rehetra ilay ny tompo anana fiainam-bavaka isika. Fa ny olona manana fiainam-bavaka, manana fifandraisana amin'Andriamanitra, hitondra anao amin'ny tena fanafatra ny amin'izay geja mamatotra ny fiainanao riavana. Ary ny atao hoe fifadikana dia fifantohana tanteraka ny dingana zany. Mila mibanjina amin'ny antoraka, mifantoka amin'ny tompo isika. Matetika riavana ny atao hoe olona mahay mivavaka dia ny olona tsara fifandraisana aminy. Ary rehefa ao anatin'ny olana sy miady ny olona
dia tena mivavaka, tena mifantoka, tena mametraka ny adiny. Ary io no afantarana hoe tena mivavaka ianao. Misy karazana olona mivavaka foana, mandeha mpazara, mandeha ho azy fotsiny, miala ny trano aizy ianao zany dia mivavaka. Iny izy miverina ny trano mandeha mody, tsy mitondra an'iny. Fa ny olona andeha hivavaka zany milaza aminao riava. Fa raha niala tany an-trano andeha hivavaka ianao, eo na mitombo fiovam-po, fanasitrana, fanafana tokony entinao miala amin'ity tranon'Andriamanitra ity. Misy karazan'olona manaintaina mara miala ny trano andeha hivavaka, very izy mbola manaintaina ihany, ihinana lelo taty. Matrandrika ianao riava. Fa ny olona tena hivavaka eo na mitombo, ary tena manana fiainam-bavaka, dia tokony mahatsiaro fa mitondra fanafana ho azy ny fiarana ny tompo ny vavaka taty am-piangonana. Nareo ve zao marary dia mbola marary any mody, tsy tetenao raha izany. Za dia milaza aminao riava, fa rehefa misy matoky ianao indrindra fanaintainana, tokony hiala eto am-piangonana ny fanaintainanao rehetra riavako. Zany matombony ho anao mandeha mivavaka, mila fiainam-bavaka ao ny tompo. Riavana manalo, vavaka tena hifantohana, tena hidipanao varitra eo anatrehan'ny tompo, ary tena hitarainanao eo anatrehany, fa tena niaona nametraka ny adinao teo anatrehany ianao. Zany natao hoe manana fiainam-bavaka, fa tsy mandeha ho azy na zay pastera teo vavaka sakafo dia tonga dia mandeha ho azy fotsiny. Riavana, atao fitsapanao riavako. Rehefa mivavaka ianao fa miaonao, ary mahatsiaro an'Andriamanitra eo anoloanao, hitarainanao, ametrahanao ny adinao rehetra, fa ho tsapanao ny fanafana, kendren'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao, ary maivana ianao rehefa miala eto, satria afaka. Riavana malala kristianina va, dingana telo ny fanafana ny mely tompanao androany. Avinao alao tsy finoanao anatinao. Jesosy Kristy, Jesosy fa tsy miaretana, Jesosy fa tsy mitsongana, Jesosy fa tsy mitranga ny zavatra miseho ny fiainanao, so miletika miaraka amin'ny dionanao eonao. Izy le mpanafaka. Diniro ny fiainam-bavaka ao riava, fa ny olona mana fiainam-bavaka afaka ny andrana sy anateto, azo faram-bavaka, azo faramfana eo anatrehany. Fiainam-pirenentsika zao ny zava-dehibe satria anatin'ny fiainam-pirenentsika hitambavaka ny firenentsika riavana, ary ao ka ho velomitsika fa manana finoana isika. Ahoana mo tompo, raha olona zay nantsona menaraka no avy rehetra tena hitady ny tavao, hiala ny ratsy fanaony, dia ahoana mo hiaino azy any an-danitra ka melangelana sitana ny tanitra. Mila olo-ponona matanjaka mivavaka ho amin'ny firenena Andriamanitra riavako, dia hitanao fa ho afaka isika, ho afaka ny firenena.